ampifaliana indray no iarabanantsika rehetrarehetra manaraka an'izao fandarana miomana eo ana amin'andriamanitra ao zao a laharana fa 7:20 dia matontsika mbola velonaina dia noho ny famindrapon'ny tompo zany, noho ny fahasoavana zany, hoy ny voazoratra hoe ny famindrapon'ny Jehovah no tsy lalàny rehetrantsika. Dia isaorana azy zany, ankasitrahana izy a, omena azy ny dera sy ny azan'ny voninahitra. Dia isika tsirairay avy mbola andray fahasoavana indray ao anatin'izao teny izao, arakaraka ny androson'ny fotoana ny mame akaika ny fiverenan'i Jesosy. Zay motsy zany ny tena, zay mihitsy manko zany no ambara atao anatin'ity fandaranyity miomana eo ana amin'andriamanitra ao ity hoe io fiverenan'i Jesosy io a no andrasan'ny fiangonana. Movonina ve ny fiangonana amin'izany fiverenan'i Jesosy zany? Sao de fiangonana variana amin'ny zavatra ny tany? Sao de fiangonana laodiki ka manana ny zavatra rehetrarehetra ary tsisy zavatra mahaory fa hananana avokoa ny rehetrarehetra, saingy Jesosy tsy ao anatiny? Anananao daholo ny zavatra rehetrarehetra akoatran'i Jesosy. Inona moa soa azon'ny olona raha ho azony ary zao tontolo zao kanefa ho very ny ainy? Sao dia any ivelan'i Jesosy dia mandondona? Indro mitsangana eo ambaravarana ka mandondona. Fiangonana ny teneniny amin'iny hoe mandondona izy, zany hoe le fiangonana zany a tsy ao akory Jesosy, fa le fiangonana nefa tena hoe miroborobo prospera. Ozy hoe tsy manana zavatra manahirana, tsy manana zavatra mampahory, fa manana ny ampy, manana ny zavatra rehetrarehetra. Fa rehefa Jesosy no mijery azy, dia hoy Jesosy: ianao le mahatra indrindra, ianao le mitanjaka indrindra, ianao le ory, ianao le tsisy fiainana. Dia nanoro Jesosy efa hoe manoro anao ahako a. Tiako raisintsika kely misy aloha zay teny zay alohan'ny izarako a ny afatra zay apetraka Jesosy amintsika ihany koa. Tiako raisina ihany zay fotoana zay teny zay hoe move ny vonona ny fiangonana ny amin'izany fiverenan'i Jesosy zany, fiangonana miankina tanteraka amin'i Jesosy ve sambatra amin'ny malahelo am-panahy aza ny fanjakan'ny lanitra? Fiangonana tena le hoe malahelo am-panahy, misento anaty, tena hoe mitady miandrandra, tena tsy mahavita ninninona ratsy eo amin'i Jesosy ve? Le tena hoe mahalala an'i Jesosy hoe tena voaloboka ary te hiraikitra amin'i Jesosy mba tena hamoazana be sy azana azoana fiainana? Sa sao de le fiangonana mahavita tena sy milaza azo zavatra sy efa manana ny zavatra rehetrarehetra nefa tsy ao Jesosy? Iza amireo anao ry fiangonana? Apokalipsy 2:3 a teleny tenen'i Jesosy hoe hoy ianao hoe manan-karena sy efa niary fananana be ahako a ka tsy manan-java-mahory. Zay mihitsy zany ny ambaran'ilay fiangonana Laodikia: manan-karena ahako, efa niary fananana be ahako ka tsy manan-java-mahory. Dia rehefa Jesosy no miteny dia hoy izy hoe kanjo tsy fantatrao, fa ianao no lay ory sy mahantra sy malahelo sy jamba ary mitanjaka. Hafakely zany a zany fijerin'Andriamanitra zany, tsy tahaka ny fijerin'olombelona, fa tena hoe mijery any anatiny mihitsy, mijery ao anaty mihitsy. Raha veriko hiakatra kely ambonimbony a zany amin'ity Laodikia ity, dia zao hoe Andriamanitra mahita ny fiangonana mangatsiaka matimaty sy ny mafana. Fa le fiangonana Laodikia dia fiangonana matimaty. Fantatro ny asanao, tsy mangatsiaka na mafana ianao, fa satria matimaty ianao. Raha vao anatin'ny confort sika raha lasaina bavy, raha vao anatin'ny tena hoe filaminana betsika raha lasaina bavy, misy risika io a atonga antsika ho matimaty. Misy risika io atonga antsika ho matimaty. Izay ny ilain'i Jesosy a anasiavana ny ady. Zay ny ilain'i Jesosy a anasiavana ny fitsapana. Zay ny ilain'i Jesosy anasiavana ny fisedrana, anasiavana ny kombat mba tonga anao hiady ho taitaitra, mba tonga anao tena hoe hiambina, mba tonga anao a halala hoe mila anao a Jesosy, fa tsy vidy ty fiainako ty, tsy vidy ty fiainako ty, ary tsisy fiainana raha tsy eo aminao. Hoy Jesosy: eto amin'izao tontolo izao no ahitanareo fahoriana. Vous aurez des tribulations dans le monde. Zany hoe io tribulation io ady io dia nataon'i Jesosy isy mihitsy io mba hahatonga ny fiangonana tsy hatoritory, tsy ho varimbariana, fa hahatonga ny fiangonana hiambina mandrakariva, ho taitra, mahiratra, miaino ny feon'ny fanahy. Amin'izao fotoana resaka vola ny toriana aminao, ny ampanan-karenanao, ny ampanam-bolanao, ny hahatonga anao ho mpanefoefo, ny hahatonga anao tena anana ny ilaina rehetrarehetra.
ary ny atony vavahana mampalahelo ny akamaroany de lasa hoe iatsona ny olona mba ho tonga sa mba tonga am'izany toerany zany. Tsy zany ny an' Jesosy ry havako, tsy zany ny an' Jesosy raha nitory Jesosy. Jesosy raha nitory tonga de nitsory ny marina mihitsy tamin'ny lehilahim-panankarena hoe ti azy Jesosy. Ary rehefa ti azy Jesosy de hitan' Jesosy ny faible point faible atao amin'io lehilahy io, satria tafahomana izy tamin'ny teto tany ary nanana ny zavatra rehetrarehetra izy, nanankarena izy. O Jesosy hoe ty zavatra ray aloha ianao amin'ny mandehana amin'ity io ny fanananao rehetra de omeo amin'ny malahelo de ianao manaraha. Zay ny lalàn'i Jesosy Kristy, izay ny baikon'i Jesosy Kristy rehefa nanontany azy lay zatovom-panankarena. De hoy ny teny hoe nalahelo indrindra izy de lasa nandeha. Tsy nanaikely lay teny Jesosy izy zany satria tsy fony ny arena, tsy fony le vola, tsy fony ny fananany rehetrarehetra tao, fa inona no mahamatimaty azy. De inona efa nasain' Jesosy ny alàna. De avy eo Jesosy ny teny hoe sarotra be ho an'ny manan-karena ny hiditra ny fanjakan'ny lanitra, ka ry havako malalo, raha fiangonana, raha mpitory teny, raha mpitory filazantsara ka hifantoka amin'ny vola, hifantoka amin'ny arena, hifantoka amin'ny fampiroboroboana eto tany, hifantoka amin'ny fananam-bola, tandremo fahalalana malamo zany hitonanao mankany amin'ny fahaveresa. Fa tsy mahay manompo an'Andriamanitra sy mamony ianao, tsy mahay manompo an'Andriamanitra sy mamony ianao fa n'Andriamanitra na ny vola ny tomponao. Henoy ny fizay lazainy fanahy amin'ny fiangonana. Zay lazaiko hoe raha metraka zany zao anty fitoriana ity de zao hoe vonona ve ny fiangonana. Zay de izy, vonona ve ny fiangonana. Fiangonana manao ahoana ny fiangonana vonona? Fa raha fiangonana ao anatin'ny resaka prosperite, raha fiangonana ohatran'ity laodiki ity, tsy hoe mitsara fa fanambaran'ny tenin'Andriamanitra de fiangonana tsy vonona zany. Fiangonana matanjaka, ara-bola, ara-pitaovana eto tany fotsiny, fa fiangonana tsy miditra amin'ny fanjakan'ny lanitra. Averiko, fiangonana matanjaka, fiangonana manana ny ilaina, fiangonana manana ara-bola, fiangonana matanjaka ara-pitaovana, manan-katoraka f'izao tsy miditra amin'ny fanjakan'ny lanitra. Satria nahoana? Matimaty. Matimaty. Raha miresaka fiangonana eto a, dia raiso sary ao an-tsaina. Ianao manokana ianao mijery ah io sy miaino ah io, fa za mieritreritra loatra an'le trano be stily kambo, iny ao anatiny koa iny fiombonan'ny olona rehetrarehetra, fa ny tsirairay avy mihitsy aloha, ny tsirairay avy mihitsy aloha. Fa zay ny zavatra misy hoe tena amporisikana be ny olona am'izao, tena hoe anankarena, anambola, anana fananana be, hiary fananana be. Fa za milaza aminao fa raha mifantoka amin'io ianao de ho adinonao Jesosy. Ho adinonao Jesosy, de ho taraiky ianao amin'ny fampakarana, ho taraiky ianao amin'ny fiverenan'i Jesosy. Zay ny mahatonga an'i Jesosy sarotiny be amin'ity fitoriana ity. Zay ny mahatonga an'i Paoly koa sarotiny be amin'ny fitoriana hoe he tandremo, fa zay mahay anankarena de tena latsaka ao anaty fandrika maro. Vao nivakiko teo izy zay de tiako mba vakitsika kely indray aloha ary. Ao amin'ity moty ao Paoly de niteny an'izay mihitsy. Ao amin'ity moty ao Paoly de niteny an'izay mihitsy hoe zay ta anankarena de latsaka amin'ny fakampanahy sy ny fandrika ary ny filana maro tsy misy antony. Zay tanankarena de latsaka aminaty fakampanahy, fandrika, filana maro tsy misy antony, sady mandratra izay mandetika ny olona ho amin'ny fandringanana sy ny fahaverezana. Fa ny fitiavam-bola ny fototiny ratsy rehetra, ko any sasan'izay fahatra-pitady zany de efa voavily ny ala tamin'ny finoana. Tandremo ry havako, tandremo fahatra-pitady vola e, tandremo fahatra-pitady zany e. Miaina eto tany, ilaina ny manana asa, ilaina ny manana an'izay vola ho amin'ny sarza, tsy haiky hofa-trano, fahasalaman'ny zaza, ny vady aman-janaka, ny fitafiana, ny sakafo, ny fianarana sy ny maro samihafa. Fa eo zany le toe-po mila nanana'ny fiangonana hoe fiangonana malala onony ve, sa fiangonana omana be miazakazaka amin'ny zavatra tsy azaka zany Jesosy? So de zany ny mahamaika atsika, so de zany ny azaka za atsika fa hanalavitra atsika amin'i Jesosy io, fa arakaraka ny roboroboniny eto tany sy ny mbola hitadiavanao ampiroborobonaio ihany ho adinonao nge le fiainam-panahy, ho adinonao nge le fahatsorana miaraka amin'i Jesosy, ho adinonao nge le fitiavana an'i Jesosy. So de latsaka amin'ny fitiavam-bola ianao, so de latsaka amin'ny fitiavan-karena ianao. Fa zay fahatra-pitady zany ozy, zay fahatra-pitady zany, marina fa samy mitady daholo ihany iny e. Fa misy ny fahatra-pitady, de rehefa fahatra-pitady de miala amin'ny finoana
rehefa miala amin'ny finoana de tsy miandeha amin'ny finoana tsony zany fa fahitana calcul raisonnement humain fisainan'olombelona kajikajy n'olombelona lasa misy fahihirana lasa misy fitiavatena sy ny maro samihafa tandremo ry havako alalana malamy zay zavatra zay tandremo ry havako fa lalana malamy zay zavatra zay zavatra torina be da be de zay te anankarena ve anao te ampiroborobo ny fanananao ve anao te azo be ve anao te ho mpanefoefo ve anao jesosy ry havako malala raha nitory teny teto tany tsy resaka hoe te anankarena sy te ampiroborobo sy te ho mpanefoefo sy te ho zao fa tsy nitory an'izany jesosy a tak zany koa ry paoly ry petera ry apôstoly ny apôstôly reo jakôba reo ary ny fiangonana nefa de miorona eo ambony fandorena ny apôstôly ivereno jerevo tsara zay zavatra zay fa tena maiky zay ny mahatonga antsika nikikita toko ty miomana eo ana amin'andriamanitra ao ty hoe aiza ho aiza isika vonona ve ny fiangonana e vonona ve ny fiangonana e vonona ve ny fiangonana fa zao ampirisi an'tenin'andriamanitra raha mandray an'ity Timotea zany de manoy andiny faraiky amy roapolo raiky amby folo hoe fa ianao kosa ary lehilahin'andriamanitra mantosirany zany zavatra zany mantosirany zany zavatra zany miezah mitady fahamarinana toe-panaraka an'andriamanitra finoana fitiavana faharetana fahalemem-panahy miadiny atsara ny finoana zava-panah qualité spirituel daholo ny dadavan' jesosy qualité spirituel daholo hoe mantosirany zany ianao fa zao miezah mitady fahamarinana famarinana ne ny fanjakan'andriamanitra e famarinana fandehanana fahitsiana tsisy zavatra maizimaizina tsisy zavatra fraude tsisy alokaloka tsisy didiantsy tsisy fangalarana zany tena dedavina ao amin'ny fanjakan'andriamanitra toe-panaraka an'andriamanitra toe-panaraka an'andriamanitra fahamasinana fahamarinana fitiavana fahalemem-panahy voasoratra ato moa zany hoe fahalemem-panahy miadiny atsara ny finoana azony ny fiainana mandrakzay ka mola ho ihany ah hoe vonona ve ny fiangonana vonona ny fampiakarana ve ny fiangonana fa sao de le fiangonany laotiki e sady tsy mangatsika no tsy mafana fa matimaty neny jesosy ary aloha mangatsika na mafana fa ny matimaty tena tsy tiny zany hoe fiangonany laotiki io zany tena tsy tiany jesosy io nefa ny fiangonana am'izao fotoana tandino ny fiangonana am'izao fotoana io évangile de prospérité le méga church any Etats-Unis sy ny rehetrarehetra io alai ny eto Madagasikara tahaka ihany ko fa ahoana ny fantehany ataon' jesosy mihitsy ny coronavirus tonga de midy daholo ny fiangonana tsisy tsony ny méga church tsisy tsony ny rakitra tsisy tsony ny ampafolokarena avy eo moa ola misy mitahaky any hoe alefaso mobile monnaie alefaso virement ohatra zao ny fiangonana zay mpitory zay lasa ti vola tiarena ary mangeja ny olona sy mampitahotra ny olona menase olona raha tsy mame vola ny olona tsy zany e tsy zany ny filazantsara tsy ho an'ny fiangonana jesosy kristy tsony zany resaka fahafolokaren' zany averiko any efa nisy fampianarana indronga mbana intelomy taona tany ami'ity miomany ity tany am'y vaovelohana zao fitoriana zao a afaky iverenanao zay raisanao azy ny fiangonana miorona eo ambony fandorena ny apôstôly jesosy kristy ny apôstôly voalohany manaraka av eo ry petera ary jakôba ary jaona ry paoly zay tsy nampianatra an'izany fahafolokaren' izany intsony satria tsy ho an'ny fiangonan' jesosy zany tsy ho an'ny eglizy zany fa zay manome amin'ny fifaliana ny dinin'ny tompo ary eo ka hanome arak'izay fahafahany manome fa tsy ho gejaina sy ho terena sy vozonana ary ampitahorona ny olona amin'io resaka fandoavam-bola fandoavam-bola io maimaim-poana ny filazantsara ary rehefa nomena filazantsara maimaim-poana de aoka izara maimaim-poana tsisy tambiny tsisy fakana vola aman'olona halleloia iverin' jesosy a mila fiangonana madio izy ka ty teniteny toriny ity de ohatrany hoe kofafa manadio ohatrany hoe aspirater itroka zay vovoka sy loto rehetrarehetra ohatrany hoe teny andrasana zay rehetrarehetra tokony hoe sorona fa miova amin'ny fanavaozana ny saina amantaranao ny sitrapon'andriamanitra iaina amin'ny fahatsorany paoly mihitsy de niteny hoe matahotra fa sao de hiala am'le fahatsorany kristy nareo fa ho simba ny sainareo tsy ao anaty fahatsorana intsony tsy ao anaty fiainana tsotra intsony fa lasa ohatrany hoe misy folie de grandeur e ohatrany hoe zavatra ngeza be foana ohatrany misy obsession mihitsy hoe manana beta be foana hoy paoly mantsy ny fiangonana mantsy ny tesalônianna zay tsy miasa aoka izy tsy hihinana ny ainana eto tany zany de mihinana e zay fotsiny aloha
Hatsindena izay tsy manana, aoka izy tsy azo tseko, tsy azo katikadra, tsy azo fila, tsy azo zao, izay tsy miasa, aoka izy tsy hihinana. Izay fotsiny. Ary Jesosy ary rehefa miteny koa nitory filazantsara tany amin'ny tendrombohitra dia hozy izy hoe aza manany amin'ny hanina e, aza manany amin'ny fitafiana e, aza manany amin'ny losotroana. Point un point c'est tout. Izay fa no ny tonga ny fampiroboroboana sy ny mondialisation sy ny modernisation sy ny ahitraitra rehetrarehetra sy ny zavatra superflu sy ny artifice rehetrarehetra zao tontolo zao ty ny forona daholo ty besoin rehetrarehetra ty ty filana rehetrarehetra ty zay filana tsy ilain'ny baiboly ka mararirary raha tsisy an'izao. Ohatrany tsy mety raha tsy manana anitsy, ohatrany tsy mety raha tsy zao, ohatrany tsy mety raha tsy tena de marika be, ohatrany tsy mety raha tsy tisitisiny sy tsisy fahatsorana intsony. Nefa ny tamin'i Jesosy dia izay, aza manany amin'ny hoanina, aza manany amin'ny fitafiana, aza manany amin'ny hosotroana dia izay. Fa itsika manantsika ny amin'ny ankoatran'izay. Tsy haiko inona ny zavatra mbahanao. Samy andinin-tenany antsika ao anatin'izao fitoriana izao fa tena hoe akaiky Jesosy Kristy a. Ary izay ilay izy hoe zary moa izany raha teo ampitoriana tamin'izao nylazaiko anao teny ambony antoera nanaraka antitoriteny ity a dia hoy a hoe nizatro zaraiko kely a lohan'ny zarako ny teny fa tena efa ti mihitsy ilay teny izany nomen Jesosy. Ary zay mahafinaritra ny fanahymasina io, tsisy toriteny soratana amin'ny taratasy ambadika sy ambadika sy ny sisa any ka sary sendra very iny dia tsy mitohy ny toriteny na hoe vavaka amboarina amin'ny taratasy dia tavery le taratasy dia tsy vita tsony le vavaka. Mivavaka amin'ny fanasy amin'ny fahamarinana nary afako ao anatinao ny tenin'Andriamanitra, ao anatinao ny fanamasina, mivoaka ho azy fotsiny io. Halleluja. Mbola fampianarana hafa koa izany rehefa avy eo. Fa izay le zavatra misy tato hoe fiangonana Laodikia dia izay manan-karena ny ary fananana be a, tsy manajava mahory a, kanjo eo anatin'i Jesosy izy, ory, mahantra, malahelo, jamba, tazaka. Inona ara ny vahaolana e? Raha mbola misy fofonaina, raha mbola tsy tonga Jesosy, mbola misy vahaolana. Afaka mivadika tsy ho voankina lotika intsony ianao fa afaka atao a le fiangonana ankasitrahany tompo. Inona no atao? Manoro hevitra anao a hividy amiko volamena voadio tamin'ny afo, volamena voadio tamin'ny afo. Manoro hevitra anao ako mba anankarena ianao. Inona ny an-tsain'ny tompo atao? Amidy volamena voadio tamin'ny afo. Resaka finoana izany, resaka fizahantoetra izany, resaka fandehanana fahamasinana izany. Rehefa resaka afo izay a dia anatin'ny fisapahana, fisedrana, fanadiovana. Matoa ampandalovana ny afo izay dia diovina. Matoa ampandalovana ny afo izay dia ho vonoana izay zavatra ratsy. Matoa ampandalovana ny afo izay dia esorina izay lotoloto rehetrarehetra. Ny atoron'ny tompo anao midira ho amin'ny tompo ho dioviny, ho amboariny, ho anitsiny ianao. Volamena voadio mba anankarena ianao. Fitafiana fotsy ho tafianao. Hitafio Jesosy Kristy, Romana toko telo ambin'ny folo, aza miany amin'ny nofo hatanteraka ny filahiny. Fitafiana fotsy ny fahamasinana, ny fitafiana fotsy ny fahadiovam-po, ny fitafiana fotsy asa soa atao ampitiavana, ampanetretena an'ny olona mba tsy isehon'ny anatrao noho ny fitanjahana. Jesosy mihitsy ilay fitafiana atoro anao, ny fanamasina ilay olona vaovao. Ody maso ahositra ny masonao mba hahiratra ianao. Ody maso ahositra ny masonao mba hahiratra anao. Kolira ty tenin'Andriamanitra ity, ny teniny avoaka ny tenin'Andriamanitra. Ny fahazavana dia ny tenin'Andriamanitra ary manala ny aizina. Raisinao ilay teny tsisy klema, miverina amin'ny teny tsy misy klema. Dia ny teny tsisy klema dia ny fahamasinana, ny tahotra an'Andriamanitra, ny fibebahana, ny fahatsorana, ny fanetretena, ny fiverenan'i Jesosy, ny herin'ny azo fijaliana, mifantoka amin'ny herin'ny azo fijaliana. Fanombona ny nofo sy ny filany sy ny fandiriana, mifantoka amin'i Jesosy sy ny mombamomba azy rehetrarehetra. Ary Jesosy no olohany amin'ny fiainanao. Izay ilay hoe mandray an'ilay teny ianao, mandray an'ilay kolira ianao mba hampazava ny masonao a, ilay teny ny sim-piainana, ny teny dia mazava, ny teny ny fahazavana. Io teny Jesosy Kristy marina io. Fa tsy izao pitapitaka rehetrarehetra resaka vola mankarena sy ny fananany tany izao. Izay tena zavatra tena hoe tiana apetraka amintsika mihitsy izay. Ka mipetraka amin'izay ara ny fanontaniana e. Mbola mipetraka ny fanontaniana. Vonona ve ny fiangonana? Fa efa natoronao izy teo, iza ny fiangonana vonona? Dia tsy fiangonana lotiky velively fa ny fiangonana mafana. Ary ny fiangonana mafana dia tsy miraikitra amin'ny zavatry ny tany, tsy miazakazaka amin'ny zavatry ny tany, fa miaina amin'ny fahonoana tena, miaina amin'ny fahonoana po, miaina amin'ny fahatsorana ao amin'i Jesosy Kristy irery any. Ary tsy misy zavatra mifaringoringotra be ao anatinao ao fa tena hoe simple, tsotra, tia an'i Jesosy. Halleluja. Tsara Jesosy Kristy. Tianao izy. Iverenin'ny filazantsara. Ary aoka ianao hiverina tsara amin'ilay fitiavana ao amin'i Jesosy. Andeha amin'ny fahatsorana, amin'ny fahonoanan'ny tena, amin'ny fanetretena, amin'ny fitiavana ny fahamarinana,
ary hibanjana an'i Jesosy. Atsiaro anao fa tsinotsinona ianao. Atsiaro anao fa zava-poana dia zava-poana izao rehetra izao, vanité dia vanité, tout est vanité. Zava-poana dia zava-poana, zava-poana sy misambodrivotra avokoa izao rehetra izao. Fa ao amin'i Jesosy ny tena fiainana, ary hifantoka ao amin'i Jesosy. Hifantoka ao amin'i Jesosy. Dia izay ny teny tia nampitainantsika, mahatsiaro ambavaka antsika rehetrarehetra. Misaotrantsika ny amin'ny fampaherezana, misaotrantsika ny amin'ny fanohanana ambavaka, fa tena ilainay tokoa izany a. Raha mangataka zavatra aminareo izay dia tena izay ny angatahanay, vavaka, vavaka mba hanohanan'ny tompo amin'ny kery, amin'ny fanahymasina, mba hanambaranay ilay teny tokony ambara, mifantoka amin'i Jesosy Kristy, ary mba hisokafa ny varavarana rehetrarehetra mbola hitoriana ny filazantsara mandrakariva. Izay vavaka izay avy amintsika tsirairay avy. Dia ho an'i Jesosy ny voninahitra ho amintsika ny fahasoavana sy ny fiadanana. Amen.